ao anaviny misy famakiana boky Genesisy maromaro any amin'ny farantsika miditra ny position fa afaka mitazona ny ianao fa omentsika hoe reto avy le karazany de reto mapety azy reto tsy mapety azy ao anatiny. Ny hojerentsika voalohany de izao averiko ihany le teo ny tantaran'ny fahariana ao amin'ny Genesisy zany de misy karazany anankiroa, misy tantara roa, tsy hoe karazany anankiroa samihafa fa roa mifameno. Ny anankiray voalohany izay fampidirana de le hodiniantsika zao Genesisy toko voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny toko faharoa andiny fahatelo izay miresaka ny zao tontolo zao amin'ny ankapobeny. Fa ny faharoa mitovy amin'io ihany fa mifototra kokoa aty amin'ny naharinan'ny olombelona de ny Genesisy toko faharoa andiny fahaefatra ka hatramin'ny fadimy amby roapolo. Ireo zany samy resaka fahariana fa tsy mifanohatra ireo, tsy samihafa ireo fa mifameno tsara izy anankiroa ireo. Fa ny ray fotsiny miresaka n'izao tontolo zao de ny ray miresaka olombelona ity faharoa ity. De le voalohany tena hojerentsika de tena mametraka amintsika hoe tandremo zareo ny boky azo ihany fa indrindra any amin'ny internet de moratratra misy olona foana zay mahita any amin'ny boky na mahita any amin'ny internet de position anankiray ny hitany de avy hatrany izy de mitombo teny fantatra hoe tia mihitsy le izy ty satria resy lahatra amin'iny izy tsy miresaka afatsiny ny internet de tompo teny fantatra amin'iny izy. Ka ny gasy mahay mamaky Baiboly miezaka foana mampiseho antsika hoe tsy iny fantatrao iny ihany ny position misy fa ireto koa misy ary zao ny lafy tsarany de zao ny lafy ratsiny reto position reto de zay zany ny zavatra tiana ampitaina amintsika. Ny olana be ngeza be mampisy an'ireo karazana famakiana ny Genesisy ireo dia mampisy ny interprétation samihafa amin'ny Genesisy toko voalohany zany de ny fijeriny Baiboly aloha hoe inona io Baiboly io, tenin'Andriamanitra ve io sa zavatra nosoratan'ny olona sa angano-bazaha ozy izy gasy sa angano jiosy. Miankina amin'izay aloha zany ny fomba amakinao ny Genesisy voalohany. Faharoa de miankina amin'ny fijeriny manoloana ny siansa. Teo zany nampivoaka ny karazana be deaibe rehefa nanomboka mivoaka ny évolution de nanomboka namaky ny Genesisy à partir ny évolution amin'izay ny olona rehetra de zay ny mahatonga an'ireto karazana mitranga reto. Ka le efa namakinao azy hatramin'izay raha efa nikaroka ianao fa za mihitsy fa ny akamaroana roa mbola tsy nikaroka loatra de position ray fotsiny iny fa misy ireto karazany marobe reto izy atomboko any am'le tsy tena kasitrahako de mifarana any am'le tena kasitrahako. Zay le lazaiko hoe rehefa body alohanareo vao tonga any amin'ny tena izy tsika. Asana mety zany fomba fampianarana zany na tsy fandramatsika izy aloha androany de hitatsika eo izy amin'ny manaraka. Ohatr'izao ny fijerin'ny olona manoloana ny siansa, fijerin'ny olona mamaky ny Genesisy toko voalohany zany misy an'ireto fijery anankitelo reto. Ary zay ny mahatonga anazy mamaky ny bokin'ny Genesisy. Misy ny antsoina hoe Concordisme. Zay ny fijery voalohany. Ny Concordisme ndika de mizao hoe mifanaraka tsara ny Baiboly sy ny siansa. Tena mifandray amin'ny siansa tsara mihitsy io Baiboly io ary de marina tsara io Baiboly io satria namarin'ny siansa. Rehefa zay ny fomba famakin'le olona ny Baiboly de ny antsoina azy de hoe Concordisme izy zay. Raha ohatra indray ny fijerinao manohatra ny siansa de ny antsoina azy hoe Anti-scientisme. Any hoe manohatra tanteraka ny siansa izy. Ny Baiboly ihany marina fa ny siansa dia diso avokoa. De Anti-scientisme izy zay. Zay zany ny atsasan'ny olona zay mamaky Baiboly. Ary ny fahatelo farany de le antsoina hoe Fidéisme. Fidéisme, fidé avy amin'ny foi. Ho anazy indray de tsotra hoe tsisy ifandraisan'ny finoana sy ny siansa. Eto zany ianao efa afaka mifidy sahady hoe aiza amin'ireo moa zany zao ny tena ironanao. Tena mifanaraka ve amin'ny Baiboly sy ny siansa? Sa mifanohatra tanteraka amin'ny Baiboly sy ny siansa? Sa
tsisy ifandraisany mihitsy izy anankiroa reo. Dia miady hevitra ny an-tsainao any ianao raha misy tena matery anao fanontaniana na fanamariana na fanampokevitra tonga dia apetrao fa tsy maninona fa miresaka tsika. Zay no mahatonga anao hoe tsy DVD nijerenao fa nandany andro nakaty ianao androany mba afaka miresaka. Ao voaray ve Concordisme fanaraka amin'ny Baiboly sy ny siansa. Anti-scientisme manohatra tanteraka ny siansa, tsisy tena diso ny siansa amin'ny Baiboly ihany ny marina. Fidéisme dia zao hoe tsisy ifandraisan'ny finoana sy ny siansa. Raisitsika tsirairay ary izy aloha. Dao aloha tsika hijery tsy tena ao anatin'io loatra ity. Satria izay ilay napetraka any anaty afisy hoe ina moa ny dikan'ny andro. Dia ity ilay firesaky ny olona voalohany hoe dikan'ny andro io dia natsoina hoe Jours de révélation. Zany hoe tsy andro namoronana n'izao tontolo izao io. Hoe andro voalohany misy mazava, andro faharoa dia nisy mazava tamin'ny andro voalohany. Andro faharoa nisy ny abakabaka ambony sy ny abakabaka ambany. Dia zay nisy reny. Andro fahatelo nisy ny tany sy ny zavamaniry. Dia ozy tsy zany io. Tsy andro namoronana n'izao tontolo izao reny andro voalohany faharoa ka hatramin'ny fahaenina reny fa andro nanehoan'Andriamanitra Mose sy ny fahariana. Zany hoe tamin'ny andro voalohany dia naseho an'Andriamanitra hoe zao no nataoko raha Mosesy nasiako ny mazava. Dia nisy ny mazava. Zay fotsiny. Tantarain'Andriamanitra Mosesy zany tamin'ny voalohany misy ny mazava. Rapitso indray lahy mahazo lesona manaraka. Tonga ny rapitso, volona hianatra. Zao ny atoroko androany ny sarahako roa io. Ny abakabaka ambony sy ny abakabaka ambany dia nisy ny lanitra dia nisy ny ranomasina. Azo. Ana mandeha rapitso indray miona. Andro fahatelo, verina indray. Dia zao indray nasitsika amin'izay ny tany. Misy ny tany misy ny ranomasina, misy ny tany, dia nasitsika zavamaniry ny tany. Ohatr'izay zany ozy izy io andro io. Dia ny amalitsika azy valo foana rehefa ty hoe rehefa mamaky ao ianao dia tsy fahitana mihitsy. Rehefa mamaky ny apokalipsy ianao tena mazava tsara mihitsy hoe dia naseho any hafa izao. Dia netiny niakatra tany an-danitra dia nahita ny olona sy ny zavamananaina efatra. Fa ity tsisy resaka fahitana zany mihitsy voatantara eto fa mitantara zavatra mihitsy ilay mpanoratra. Mosesy moa ny resantsika eto. Ary ny Exodosy 20:20 dia milaza tsara mihitsy hoe andro namoronana n'izao tontolo izao reo. Ozy izy enemana ny nanaovan'ny tompony lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mba amin'izay rehetra eo aminy dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito. Zany hoe nanao izy zany andro voalohany, andro faharoa, andro fahatelo, andro fahaefatra, nanao ny lanitra, ny tany, ny ranomasina ny rehetra eo aminy dia nitsahatra izy ny andro fahafito. Zany tahin'ny tompo ny andro sabata sy nanamasinany azy. Io zany zao dia mampiseho mihitsiny ny Genesisy iray manontolo dia Genesisy voalohany dia milaza hoe tsy fahitana no natao fa fitantarana. Faharoa ny hoe eto dia hoe nanaovan'ny tompo fa tsy hoe enemana nampisehon'ny tompo ny lanitra sy ny nampisehon'ny tompo ny fomba nanaovan'ny lanitra sy ny tany. Tsy zay no nilazany azy fa nanaovan'ny tompo azy mihitsy zany. Dia inona zany ny dikan'ilay andro fahafitony tsara an'Andriamanitra raha ohatra ka tsy nanamboatra kory izy fa nampiseho an'ilay izy. Nanina izy nitsahatra reraka ve izy hoe reraka be ilay sy nanoro an'lahy hoe nisy mazava tamin'ny andro voalohany aloha amin'izay akaina ka. Ohatran'tsy zany dia zay zany iny voalohany iny aloha tonga dia éliminetsika iny. Mety mahita an'izany nareo any anaty internet, eny any anaty boky sasany koa raha mety mahita an'izany ianareo. Faharoa miditra amin'ny Concordisme tsika le mampifandray ny siansa sy ny Baiboly. Reo zany dia milaza hoe évolution théiste, zany hoe misy tokoa le évolution saingy Andriamanitra ny nanao azy. Zay ny filazany azy. Misy ny évolution fa Andriamanitra ny nanao azy. Dia misy fijery ohatr'izany zany mila azontsika. Ozy izy hoe mifanaraka tsara ny Baiboly sy ny siansa. Tena siantifika mihitsy io Baiboly io.
ary ho porofoko aminareo scientifika le izy. Voalohany aloha ny andro le andro voalohany sy ny andro de arivo taona. Zany hoe âge mihitsy le izy, zay moa fitenin'ny Baiboly azy, âge de lumière, âge de pierre, âge de tertiaire, secondaire, na ère mihitsy nylay andro zany, fa tsy ray andro io akory fa arivo taona io izy izy. Salamo 7:14 ny anoanana anazy, aitsika tsara io tamin'ny faraparan'ny taona sy voalohandohan'ny taona io hoe eo masonao ny arivo taona de toy ny fandalo ny omaly ary tahaka ny fitaom-pembenana ray amin'ny alina. Zay arivo taona fa ray andro fotsiny amin'Andriamanitra. Aitsika tsara koa ny Petera 2:7-9 tena ohatr'izay mihitsy. Nefa ary malala zao zavatra ray loha zao nao ka tsy adinonareo. Ny ray andro amin'ny tompo de toy ny arivo taona ary ny arivo taona de toy ny ray andro. De hitanareo io de ohatr'izay ozy izy naharian'Andriamanitra zao tontolo zao. Raha miteny izy hoe andro voalohany de tena ère. Zany hoe amana million d'années mihitsy zay vao vita ny andro voalohany. Andro faharoa million d'années mihitsy zay vao vita ny andro faharoa. Ohatr'izao zany le izy. Tapaka kely. Amin'ny ankapobeny rehefa mipasoko ianao fantatrao rehefa mipasoko ianao de zay vita voalohany no ambany indrindra. Zay lamba vita voalohany ny ambany indrindra de zay lamba vita farany ny ambony indrindra. Zay de ohatr'izay koa ty. Bing bang zany le tamin'ny voalohany. Io le andiny voalohany. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary latra sy tany. Bing bang. Fanaraka tsara mihitsy izy eo. De ny andro voalohany amin'izay fisarahana mazava sy ny maizina. Misy mazava. Saraka ny mazava sy ny maizina. Iny mbola ao anatin'le big bang ihany iny satria rehefa mipoaka zavatra de misy mazava mipotra ho azy zay zavatra mipoaka rehetra tsy maintsy misy mitselatra mazava foana de zay iny. Andro faharoa nanao ny abakabaka amin'izay Andriamanitra de iny tokoa fa nisy tokoa ny fanamboarana sy fandaminana ny système solaire rehetra nataon'Andriamanitra. Hoe eto ny masoandro de daholo ny planète rehetra, Pluton, Mars, Neptune, Jupiter sy rehetrarehetra de arindra, de ireo koa arindra ao anatin'ny galaxie, de ireo koa arindra ao anatin'ny inona, de iny ny andro faharoa. Ohatra ny mampino andro fahatelo de nisy ny fiainana voalohany. Fa reo fiainana voalohany reo mbola alga aloha tamin'ny ère primitive. Zay nambaran'ny siansa. Ère primitive. De nisy amin'izay zava-maniry tamin'ny ère primaire. Andro fahaefatra diovina ny atmosfera. Rehefa diovina ny atmosfera niala daholo ny rahona sy ny rehetrarehetra de mipoitra amin'ny masoandro. Iny amin'izay fa nanomboka hitanao ny volana, hitanao ny kintana ilay namboarina taty amin'ny voalohany tato. Andro fahadimy de nanjaka amin'izay ny reptile, reo biby ohatran'ny biby lava sy ny sokatra sy ny isan-karazany tamin'ny ère secondaire zany ozy ny siansa. Andro fahaenina de manomboka aty ambany foantsika biby nanomboka nivoatra le biby de lasa mammifère. Le mampinono zany. De avy eo ny taonan'ny mammifère amin'izay rehefa vita amin'ny mammifère tena l'évolution mihitsy zavatra mievolue rehefa Andriamanitra nanao an'izany. Nandritra n'ireo ère taona be de be ère tertiaire de taty amin'izay ny faharinan'ny olona faran'ny ère tertiaire ny homo sapiens sy ny rehetrarehetra de ny préhistoire amin'izay ny Adama sy ny namany ny andro fahafito ère quaternaire. Raha manao siansa ianao de hitanao hoe zao le ère quaternaire, tertiaire, secondaire, primaire, primitive, big bang. Raha mamaky Baiboly ianao de zao no lazay ny Baiboly. Ahoana izy andresy lahatra izy mahita valy. Za tsy mino an'io. Inona ny amalinao tsy hinonao an'io? Aza manaraka anao fa hoetiko any amin'ny afobe anareo Baiboly any jerena.
ndao ary voalohany aloha misy teny ao misy de aoka aniriny tany de zao zany lazainy hoe reny zany a fivoarana va amin'ny singa fototry ny tanina tonga anyreny ozy izy mbola toizatsika izy a ny ainga va amin'ny singa fototry ny tany zany le izy fa mba filma fotsiny tenenin'Andriamanitra mo de hoe misy aoka nirianina fa misy évolution ary efa amin'ny tany daholo ny angainy évolution io ary tsy zay koa hoe mombo lazain'ny Baiboly tany nanamboarana ny biby ary vovotany ihany koa nanamboarana ny olombelona zay koa lazain'ny siansa afa amin'ny singa fototry ny tany a nampivoatra ny zavatra rehetra aveo izy nametraka de nametraka ny lalàna ny zavaboary Andriamanitra hoe misy ririnina lohataona fahavaratra sy ny rehetra de misy ny zavatra mitranga rehetra zany a ny loi de pesanteur sy ny rehetrarehetra tao anatiny de navelany am'izay ny karazanay ny ivoatra tsikelikely navelany am'izay ivoatra tsikelikely araka ny filazan'ny siansa zany hoe ao anatin'le lalàna napetrak'Andriamanitra zany a no nampivoatra napisy ny évolution reto zany reto olona reto misy olona zany eto ambon'ny tany re olona mino ny Baiboly izy fa manaiky fa mifanaraka tsara amin'ny Baiboly sy ny siansa ary navelan'Andriamanitra araka ny lalàna ny zavaboary a ivoatra tsikelikely a ireny zavatra ireny ohatrany marina nge zany e jereo tsara andraso aloha raha ohatra ianao ka mandeha makany amin'ny tany mamay be de lasa mainty ianao marina zany sa tsy marina raha ohatra ianao ka mbola kely ianao manao baskety foana misaotisaoty foana manakatra foana de melava ny tananao melava ny tongotrao tsy zany zany io e manama misy gène fa misy kosa ny zavatra zany de ohatr'izay io fivoarana io mandehana ary ianao any an-dafy tsy gasy mainty io fa rehefa mahazo lanezy sy ririnina be deabe any ianao de ohatran'ny mbabe fotsifotsy de ohatr'izay io zy izy ka reny a mbola ao anatina taona 5 taona 1 taona no hitrangany reny fa rehefa ao anatina tapitrisa taona le izy de hita ihany le fivoarana rehefa avy eo zay zany no ilazany azy ka de inona ozy izy mamaly zany ny hafa rehetra hoe ao anarany dikany hoe de nisy maraina nisy ariva nisy maraina de izy hoe ny ariva ozy izy a fotoana nampanjavona n'le karazany zava-manaina malemy tanareo le tamin'le évolution resantsika teo zay malemy zany de maty foana maty de dikan'ny ariva zany a le fotoana aira zay merevona foana le zavatra malemy a de le matanjaka ihany sisa velona matanjaka ihany sisa mitohy marapatonga ty amitsika am'izao fotoana zao reny zay zany misy olona zany a zany ny zavatra inony rehefa mamalitsika de zao ny malitsika azy hoe miteny hoe andro anie de mazava fa andro hoe ao anaty Baiboly andro ny ilazany azy fa tsy hoe era ary voafaritra tsara fa nisy ny ariva de nisy ny maraina zay ny andro voalohany ariva maraina ka tsy zay foana ny andro rehetra maraina sy ariva andro ray zay ny voalaza amin'ny Baiboly faharoa de hors contexte be mihitsy salamy fa 7 sy ny petera faharotoko fatelo tia miresaka amin'ny fiverenan'i Jesosy Kristy tia miresaka amin'ny fahafoizan'ny andro eo anatrehan'ny fiainana eo anatrehan'Andriamanitra hoe Andriamanitra mahantra mandrakizay fa de tsika foy de zay le hoe mampianarana anisan'ny andronay anananay foy endry rehefa fantatrao fa mandalo fiainanao eto de tokony mifanaraka amin'izay ny toetsainao fa tsy manao zay anangonan-karena eto ianao nefa ianao andalo fotsiny eto zay le hoe manana foy endry zay zany reo hors contexte mihitsy a ny andraisany an'ireo ahoana ny photosynthèse sy ny pollinisation andro fahatelo nisy ny zavaboary andro fahaefatra vao nisy ny masoandro zany hoe nandritra ny arivo taona million d'années a tsisy masoandro teo ahoana mahavelona ny zavaboary nefa tsisy masoandro eo ary tia ny tena loza ny pollinisation andro fahenina ère secondaire vao naharina ny insecte de inona nampitombo an'ireny nandritra zay million d'années zay
ahoana ny avelona ny zavaboary ny azo zany. Io tena tsy possible tonga de rava tanteraka ty fampianarana ty noho io zavatra io. Rehefa miresaka siansa ihany izy de siansa zany. Ny photosynthèse de zao hoe noho ny hazavany masoandro io no mahatonga ny azo mampiasa ny gaz carbonique zany a de mamaintso ny ravina reny. Fa rehefa tsy ataonao mahazo masoandro mihitsy ny ravina de malazo izy. Ka mandritry ny millions d'années na milliards d'années tsisy masoandro ny teo de ahoana no mahapossible an'izany satria andro fahefatra vao natao ny masoandro. De fadimy tiako manankiray raha tsikaritra reo le izy. Tsy tamin'ny andro fahefatra ny natao ny masoandro. Ao, fa tamin'ny andro voalohany. Zany hoe tamin'ny andro fahefatra tsy nanao masoandro volan'Andriamanitra araka ny lazain'ny Baiboly fa nampoposaka ny masoandro volana satria teo izitsika ilay niala daholo le zavona sy ny inona sy zavatra rehetrarehetra nanakatsakana de zay vao hita ny masoandro. De tsy zay mihitsy ny lazain'ny Baiboly, tena tsy zay mihitsy ny lazain'ny Baiboly satria lasa hoe faire voir. Le hoe faire, Dieu a fait les luminaires. De lasa hoe naseho n'Andriamanitra le luminaire fa tsy nataony. Zay zany azo amalina an'io. Zany zany le mila jerentsika rehefa mamaky Baiboly. Io zany zalahy tsy zany mamaky io Baiboly de mino fotsiny ihany. Non, mila mampiasa saina io Baiboly io. Fa raha tsy zany aolan'ny olona kely saina ianao. Vitany aminao. Matoa io nataon'Andriamanitra soratra de soratra tsy maintsy saina ny miasa ao. Miala tsiny am'izay mamaky ny Romanina 12:12 hoe miova ny fanafoanana ny saina. Fanambakananareo ny tenenan'ny olona an'izany. Fanavaozana ny saina ny lazainao, avaozy ny tenin'Andriamanitra sy ny fanahy masina ny saintsika atakatra ny voalazan'ny soratra masina. Ka rehefa miteny izy hoe faire de faire fa tsy faire voir zay. Jerentsika le ilazany azy ato porofotsika. Genesisy 1:1-5. Ny 1:5 Andriamanitra ny teny hoe aoka hiangona eo amin'ny toerana ray ny rano eny amin'ny lanitra de aoka iseho ny maina de misy zany. Io rehefa hiteny izy hoe faire voir de misy ny teny hoe iseho eo. Ainy zany, ainy Baiboly zany ny teny hoe mampiseho sy miseho rehefa tiany aseho le izy. Fa rehefa hoe natao le izy de natao ny teneniny. Ary Andriamanitra nanao faire fanazavana roa lehibe. De ny fanazavana lehibe ho mpanapaka ny andro, fanazavana kely ho mpanapaka ny alina ary ny kitana. Masoandro, volana. Ary Andriamanitra nametraka azy ireo eny amin'ny habakabaka ny lanitra mba hanazava eny ambony tany sy ho mpanapaka ny andro sy ny alina ary mpisaraka amin'ny mazava sy ny maiza. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara zany. Ty andro fahefatra, ty andro faharoa. De rehefa mamaky Baiboly de mila mahay mamaky Baiboly. Fa tsy ny zavatra eritreretinao no terenao amakiana ny voasoratra ao anaty Baiboly. Ka ny Concordiste zany voatery manamarina ny siansa izy mba hanamarina ny Baiboly. Voatery de marina mihitsy io siansa io. De zay vao marina ny Baiboly rehefa marina ny siansa. Satria izy de te ampiseho fa ny siansa sy ny Baiboly dia mifanaraka tsara. Siansa sy ny Baiboly de mifanaraka tsara. Voatery manamarina ny siansa izy mba hanamarinana ny Baiboly. Faharoa, ny Littéraliste na ny Créationniste na ny antsoina ihany koa hoe néo-créationniste. Satria le jerentsika rehetra eto Concordiste sy ny toyany rehetra taorinan'le panthéisme, matérialisme, théisme, énumaélisme ary ny évolutionnisme de créationniste daholo ny eto. Fa ny littéraliste zany de zao. Ny Amerikana valopolo-isanjaton'ny Amerikana de ao anaty pino Amerikana de ao anatiny fa be pino any Amerika. Ohatr'izao ny fisainany. Satria izy mandrindry fahefany Baiboly le izy mantsy nagaga fa ny nsehon'ny évolutionniste tamin'ny taona 700 tany de mifanaraka tamin'ny fiheveran'ny olombelona fa tsy Baiboly tsy tenin'Andriamanitra ny Baiboly.
nisy an'izany fisainana zany teto ambony tany efa ny anarantsika zany a ny antsoina hoe libéralisme hoe tsy tenin'Andriamanitra ny Baiboly de fanaraka tamin'io ny fivoahan'ny évolution de nanohatra an'io ny kristiana de namorona n'ity hoe Créationniste Littéraliste izay manindry fahefan'ny Baiboly hoe tenin'Andriamanitra ny Baiboly ary raha tenin'Andriamanitra ny Baiboly de tsy tokony adika fa raisina arabaky teny zay le izy zay ma littéral azy tsy maintsy raisina arabaky teny zay voasoratra ao fa tsy azonao adika betsaka aminareo noatr'izany atreto tsy haiko na rehefa avy eo mbola izany na tsy zany fa tsy maninona fa tsy mahavereny amin'ny afo be zany finoana an' Jesosy ihany mahavonjy Baiboly zany ny azy a lehibe lavitra noho ny siansa ary siansa de tsisy dikany mihitsy zay ny antsoina hoe littéraliste ka ny zavatra nitranga de zao raha vo ny teny Andriamanitra de nisy ny zavatra rehetra teny izy hoe misy iny mazava pio iny mazava teny izy hoe misaraka le bakabakabotsy vita teny izy hoe misy ny tany sy ny zavamaniry eo amboniny vita daholo zavatra rehetrarehetra vo miteny Andriamanitra zay mandriamanitra azy tsy zay mandriamanitra azy zay mandriamanitra azy tsy mila miandry million d'années zany miaraka amin'ny vava vita ny zavatra rehetra noho izany ny andro ray zany de 24 heures nisy hariva nisy maraina ao anatin'ny 24 heures tonga de vita amin'ny mazava 24 heures mipetraka ny saraka ny ranomasina sy ny abakabaka 24 heures mipotra ny tany naniry ny azo vita daholo zavatra rehetra ary ny taonany tany zany de eo amin'ny 9 taona ka hatramin'ny 2 alina taona eo ny nisy tany ity tany hoany raha miteny ny siansa hoe efa million d'années ny tany a de ozy izy ny créationniste hoe non vo 9 taona na asitsika karbonetra kely de 2 alina taona tany fa nanova ny endriky ny tany ohatra ny lasa antitra io de ny safidrano io zany nanova ny endriky ny tana noho ny safidrano ainy créationniste tsara mihitsy manazava ny safidrano amin'ny fomba rehetra na scientifique ary de vita ny manao azy nefa izy manohatra ny siansa de ny fossile ozy izy le anana dinosaure reny tsy mbola nisy olona nahita dinosaure fa le taolana dinosaure le taolo be reny zany a de ireo biby maty tamin'ny safidrano a no afahantsika mahita an'ireny ka izao ny fandehany a le biby izay bledaka malemilemy de lasa ny ambany any fa le biby mba kingakinga mahay mandositra de aty ambonimbony aty de zay zany rehefa le manao fikarohana ny archéologue de misy tena any amin'ny lalina be any de misy aty ambonimbony aty fa tamin'ny safidrano daholo reo fa arakaraka nyfandosirandry zareo no nampisy anazy tany ambany na taty ambony de zay zavatra narian'Andriamanitra rehetra de tateraka daholy tonga de tonga lafatra eo antena izy hoe misy ny adama de adama lehilahy lehibe no eo fa tsy adama zazakely dikan'izany ny valiny hoe ina ny voalohany atody zany akoho zany ny voalohany de ny akoho no miteraka atody rehefa avy eo olona lehibe daholo nataon'Andriamanitra fa tsy kely zavatra tonga de tateraka vita ho azy zay ny azy tsy efa ohatran'ny efa nieritreritra an'izany ihany ianao teo fiainanao ahoana indray zao ny amaliny le zalahy io an'izany tsy za mamaly azy mbola ao anatiny ny teny hoe andro iome izy amin'ny teny hébreu rehefa singulier io iome io iamime izy rehefa au pluriel de tsy ampiasaina fotoana lavabe zany mihitsy ozy izy fa 24 heures ihany ny andro ray kanefa ny ao anatin'ny Genesisy toko voalohany de iome singulier ny ilazany azy rehefa misy isa koa akaiky ny voamaika manampy hoe andro voalohany faharoa fahatelo faefatra de voamaika 24 heures izy zay tanareo Baiboly mihitsy milaza fa 24 heures io andro io voamaika manazava anazy ny fifandimbiasan'ny hariva sy maraina fandimbiasa amin'ny mazava sy maizina ray andro letika amin'ny masoandro de miposaka indray amin'ny masoandro rehefa avy eo 24 heures na arian'Andriamanitra n'izany zavatra rehetra zany ty le valile teo
tsy possible mihitsy raha million d'années ny velona ny zavaboary nefa tsisy masoandro tsisy insecte fa raha ray andro fotsiny androany izy tsisy masoandro tsisy insecte fa raha pitso miposaka amin'ny masoandro dia mbola velona ihany ny zavaboary raha kapitsy tonga ny insecte le manao pollinisation mbola velona ihany ny zavaboary mety tsara izy eto zany a par rapport amin'ny concordiste dia io le azavana tamin'ny andro voalohany efa nisy azavana na dia tsy azavan'ny masoandro ary io a dia afaka manao photosynthèse eto ohatrany tsy marina ohatra ny tena azavan'ny masoandro ihany ny tena mampety ny photosynthèse tena mampety a zay tsika ay mbola ao anatiny ihany ty exodosy toko faharoapolo andiny faraka amby folo a ohatra nylefa nytenenina teo enemana enina andro ny dikan'izany no nanaovan'ny tompo ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mba amin'izay rehetra eo aminy dia nitsahatra izy tamin'ny andro fafito tsy zay 6 jours 24 heures par jour nanaovany azy mbola tsy mino exodosy toko faraka amin'ny telopolo andiny fafito amby folo ho tandremany zanak'Israely ny sabata ka akatoaviny hatramin'ny tarana ny faramandidy fa fanekena mandrakizay zany ho famantarana amiko sy ny zanak'Israely mandrakizay zany satria enemana ny nanaovan'ny tompo ny lanitra sy ny tany 6 jours dikan'izany dia tsahatra izy ka niala sasatra tamin'ny andro fafito mbola tsy mino verset anankiray salamo fatelo amby telopolo andiny fasivy ary ny teny izy dia ary zany vo ny teny izy tonga pio vita ny zavatra rehetra izy ny nandidy dia nitoetra mafy zany pa ray mipoka dia vita mbola tsy mino ty le salamo fafito amby efapolo amby zato le nyresahako teo diny faevatra amby folo ka hatramin'ny favalo amby folo mahatonga amin'ny faritaninao andro fahalemana izy fokisany vary tsara indrindra ianao mampandeha ny didiny ho amin'ny tany izy miela aingana be ny teniny zany ny asan'ny tenin'Andriamanitra mandatsaka ora-palana tahaka ny volon'ondry izy mampely fanala tahaka ny lavenina izy mandatsaka ny avandrany tahaka ny sombon-javatra izy maharitra ny atsikany mamoaka ny teniny izy ka mampiepony reny o miteny Andriamanitra tonga dia vita daholo ny zavatra rehetra efa pipony dia miempo mbola tsy mino salamo favalo amby efapolo andiny fatelo amby folo Isaia azafady ny tanako ny nanorina ny fanamban'ny tany ny tanako akavanana namelatra ny lanitra rehefa atsoko reo a dia ndray miseho avokoa vo miantso fotsiny Andriamanitra dia vita ray mipoka Isaia 10:12 ho sahirana amaly an'ity rehefa avefa meko verset be deaibe nareo nahoana ny tsy nisy olona fony tonga nahoana ny tsy nisy namaly fony ny antso a mofiova ny tanako ka tsy mahavonjy mo tsy manan-kero ety manafaka va indro amin'ny teny mafy no ataoko dia no ataoko no andritako ny ranomasina vao miteny fotsiny izy dia ritra ny ranomasina raha zany ny tiany sy anaovako ny io no tany hevitra maimbo ny azan-drano no ny tsy fisiany rano fa matika etaety reny teny Andriamanitra dia ritra maty daholo ny masoandro ty efa nytenentsika teo Ireo toko faraka amby folo andiny fahatelo finonana nafantarantsika fa tenin'Andriamanitra no nanaovan'izao tontolo zao ka tsy zay zavatra hita maso no nanaovan'izao zavatra hita maso zao vao miteny izy dia vita ny rehetrarehetra dia ahoana zany ako moa efa namitsy opposition tamin'ny voalohany dra ihany vo io zany dia olana foana raha vo fatra-panohatra zavatra anankiray ianao satria ny évolution zany any Amerika dia petraka be ampianarina ny ankizy mbola kely dia manohatra ianao dia ohatr'izao foana ny olona rehetra manohatra mba mianara tantara fiangonana dia ho hitanareo zany zay nanohatra rehetra fa raha alainao ny ty zavatra ray ty dia ozy izy ianao hoe tsy mahitsy ty fa lasa ty loatra dia rehefa votsotro hoe dia manino lasa mitonga ty loatra rehefa miala amin'ny zavatra anankiray diso ianao toerinao iny a dia lasa tonga zavatra ray diso koa ianao ka tsy vitsy ny tavineto zany raha vo fatra-panohitra dia ohatr'izany rehefa ny olona fatra-panohatra lalàna hoe fahasoavana ihany no izy dia lasa manaonao foana
ninina dalàna taony dia izay ambany fahasoavana fa tsy ambany lalàna tsy mamaky baiboly tra zany mihitsy ny dikany raha vao fatra-panoatra anao zany dia lasa amin'ny extrême ray foana faharoa ny ara-baky teny tsy voatery marina foana ao anaty baiboly mbola ianarantsika tsikelikely io zavatra io rehefa mandritry ny gasy mmb a dia ho hitantsika foana zany hoe ny ara-baky teny tsy voatery marina foana fa eto aloha ny lazantsika dia zao hoe raha vao milaza hoe miracle ianao dia fa tsy ara-baky teny zay tsy ara-baky teny zany raha vao miteny ianao hoe miracle ny natonga an'io zavatra io fa misy zavatra hafa tsonao manontany antsika hoe na ahoana moa zany ny masoandro aty amin'ny andro fahefatra voanisy ahoana moa ny fandehan'izany dia maika loatra ry zareo a tsy mijery contexte mihitsy fa tonga dia mamaky ara-baky teny ary mamaika anazy tsy le baiboly loatra fa le anohatra n'ilay évolution tena mamaika an-dry zareo dia ty le principe fomba famakiana baiboly zay ataon-dry zareo efa nataontsika ty tamin'ny faharoa tokony misy taratasy polycopy eo raha ohatra ka fa ny tantara dia mirenseigner atsika fotsiny milaza atsika ny zavanitranga fotsiny tantara fa tsy mampianatra kanefa ny endry zareo a ny tantara ny fahariny mosesy eto dia lasa ilo ny fampianarana be ho andry zareo tsy mety zany amin'ny famakiana baiboly dia sahirana foana ianao raha vo any amin'ny tantara ny akanao fampianarana fa raha te handray fampianarana ianao dia aty amin'ny fampianarana ihany ny fampianarana tena ho an'ny kristiana ry zareo dia any amin'ny epistily any ny fotom-pinoan'ny kristiana fampianarana fa tsy tantara fa ny endry zareo lasa tantara ny mampianatra azy ka mba hanamarina ny baiboly a dia voatery ampangainy ny siansa voatery ampangainy ny siansa mba hanamarina ny baiboly ao an'izay miditra amin'ity restitutionniste zay iny a rehefa tonga etsika dia hitanareo ohatran'ny marisy lahatra ihany tia no le teo na antsona koa hoe gap théorie restitutionniste na ny gap théorie dia ohatr'izao ny finoana Genesisy toko voalohany andiny voalohany sy faharoa ohatr'izao tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary lanitra sy ny tany ary ny tany tsy nisy endrika sady foana tena efa mba vakianao tsara ve io tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary lanitra sy ny tany dia nanahoana le tany noharian'Andriamanitra mba normal ve zany Andriamanitra tsara ve dia hanao zavatra tsisy endrika sady foana efa nahita olombelona ve ianao dia tonga dia mahitsy be ty tsisy mety sampona le olona fa raha zany ny fanaon'Andriamanitra dia ohatr'izay tsika fa tena mba misy endrika ihany na dia tsy bogosy loatra trany sasany a raha mba misy endrika ihany a misy maso misy orona sy sisa rehetra Jakoba toko 7:20 milaza azy tsara mihitsy ny hoe mono loharano va mamoaka rano mamy sy mangidy eo amin'ny vavany ray ihany Andriamanitra tsara ve dia sady mamoaka zavatra tsara mamoaka zavatra tsisy endrika sady foana c'est pas possible ça dikan'izany dia zao tsy andro nahariana zany le herinandro reny tsy tamin'ireny zany Andriamanitra vo nahary an'izao tontolo izao fa andro namerenan'Andriamanitra am'lony ny zavatra teto ambonin'ny tany satria ny zavatra harian'Andriamanitra dia maninona daholy tsara fa tsisy zany hoe tsisy endrika sady foana zany nahary an'izao tontolo izao tsara Andriamanitra fa maninona ny tsy nisy endrika sady foana izy amin'ny andininy faharoa eo anelanelan'ny andiny voalohany sy andiny faharoa io a dia nisy zavatra nitranga nisy nitranga teo ny natonga an'io tsisy endrika sady foana io inona nitranga teo no nisehoan'ny fahalavon'ny Satana satria ahoana moa avaiza moa ny mpisan'ny Satana Andriamanitra manao zavatra tsara dia misy Satana ady avany mivoaka dia nakao amin'ny biby lava zay fetsindrindra dia naka fanany Damaseva taizany natongavan'io tao amin'ny tsaha edeny teo anelanelan'ny andiny voalohany sy ny andiny faharoa amin'ny Genesisy toko voalohany ny Isaia toko 4:12 andiny faharoa 12 ka hatramin'ny 15 milaza an'izany
Isaia 4:12-15. Endre latsaka avy tany an-danitra ianao ry kitana fitarikandro zanaky ny maraina. Voakapenjera amin'ny tany ianao ry ilay mpanapaka amin'ny firenena. Ity losifera indraindrainareo ity tompoko. Izy ne indraindraina misy olona tsy mahay miteny Andriamanitra mihitsy raha tsy miteny devoly sy losifera satana miaraka aminy rehefa avy eo. Tsy mitovy zany. Zava-boary zany. Tsisy an'izany losifera zany ao anaty Baiboly. Ny losifera dia dikany hoe kitana fitarikandro amin'ny teny latina. Latina ny Baiboly ny katolika. Zay ny atao hoe losifera io. Ka izy io avy any an-danitra dia latsaka avy tany an-danitra ianao ry kitana fitarikandro zanaky ny maraina. Voakapenjera amin'ny tany ianao ilay mpanapaka ny firenena, mpampanaiky ny firenena. Ny teny anakapo ianao hoe hiakatra any an-danitra ary asandratra ambonin'ny kitan'Andriamanitra ny seza fiandrianako dia hipetraka eo amin'ny tendrombohitra fihaonana amin'ny farany avaratra. Hiakatra ho any amin'ny rahona dia ho tahaka ny avo indrindra. Zay zany ny fandehany. Zava-boarin'Andriamanitra io losifera io fa tady aka ny toeran'Andriamanitra, tady hanokam-panjakana. Dia zay no nampidina anazy hatrany amin'ny fitoerany maty, ho any aparany lalina any amin'ny lavaka mangitsokitroka. Zay ny zavatra nitranga. Ka nazera tetỳ ambony tany izy, ao izy Jesosy Kristy nahitany satana ny latsaka avy any an-danitra tahaka ny varatra, dieritrereto zavatra latsahany varatra fa maintimainty, tsy nisy endrika sady foana. La tsy mino. Ezekela 7:20. Andiny faraka 20 sy 7:20 fa alavolo satana. Ry zanak'olona, manaova hira fisaonana eny amin'ny mpanjakany Tiro ka lazao aminy hoe izao no lazain'ny Tompo Andriamanitra. Ry ilainanao ny rafitra tonga lafatra sy fakatahaka sady feno fahendrena ny tsara tare. Tany amin'ny sahany, tany edena sahan'Andriamanitra ianao. Ny vatosoa rehetra ny eloelo teo amboninao dia ny karneola, ny topaza, ny onyxa, ny krisolita, ny berilla, ny jaspis, safira, ny robis, ny emeraude ary ny volamena zay nandravaka ny amponga tapakao sy ny sodinao tamin'ny andro namoronana anao dia natao kory eo. Ianao dia kerobima voaositra. Zany ny atao hoe losifera na satana na devoly. Ny satana mantsy efa fahavalo fa tamin'izy mbola tsara voanarian'Andriamanitra dia izy ny tsara indrindra amin'ny zava-boarin'Andriamanitra. Jereo reto atsarany, feno vatosoa be dia be, feno reo tsara tere, feno fahendrena, tonga lafatra, fakatahaka, tao amin'ny sahedena. Zay kerobima voaositra sady manaloka. Fa voatendrika ianao tao tendrombohitra masin'Andriamanitra ianao, teo amin'ny vato mirehatra ny tsangatsangananao. Tsy nanatsiny ianao tamin'ny alehanao hatramin'ny andro namoronana anao ka mandra-pahita heloka tao aminao. Iza ny olombelona tsy manatsiny, tsy olona io zany. Fa mandra-pahita heloka tao aminao. Noho ny abetsahan'ny varotra nataonao dia mifenonao loza tao aminao ka nanoty ianao dia nilotoko ianao ka nahariko ny ala tamin'ny tendrombohitr'Andriamanitra. Nosimbaiko ianao ry kenobina malaloka fa tsy eo amin'ny vato mirehatra intsony. Ny avonavona ny fonao no ny atsara-tarehanao, nisy mbaiko ny fahendrenao mba mifamira-piratanao, nazerako ereny tany ianao. Tanareo, verinao foana nanaovan'Andriamanitra azy, nazerany tetỳ amin'ny tany. Sady natolotry fitanlanjon'ny mpanjaka. Noho ny abeny helikao tamin'ny tsy fahamarinany varotrao dia voalotonao ny fitoeranao masina. Ka izany no amoahako hafa vao aminao andevonanao ary ataoko tonga lavenina eo ambonin'ny tany ianao. Eo imason'izay rehetra mijery anao, firene rehetra izay malala anao dia ho gaga anao ary tonga zava-mahatahotra ianao ary tsisy intsony mandrakizay. Io ny fahariana nahalavon'ny satana, latsaka tetỳ ambony tany, dia izay no natonga ny tany tsy nisy endrika sady foana. Ny dikany andininy faharoa zany rehefa tena vadikitsika dia ohatr'izao ny fandehany hoe ary ny tany dia lasa tsy nisy endrika sady foana. Tsara nanaovan'Andriamanitra azy tamin'ny voalohany Andriamanitra nanao ny lanitra sy ny tany, tsara daholo nanaovany azy. Fa lasa tsy nisy endrika sady foana ilay izy noho ny filatsahan'ny satana avy any an-danitra teto ambonin'ny tany. Dia nandritra an'izay ny nampisy an'ireo fosy ireo satria maty tao
latsahan varatra satria latsahan satana tao ny dinosauro dia maty tao tsisy tsony. Ka akoatr'izay ny teny hoe nahary, ny atao hoe mahary mantsy dia hoe zavatra tsy misy dia lasa misy, dia tsy indroa ihany izy no miverina. Akoatran'le andiny voalohany zany tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, dia tsy miverina tsony io nahary io, zany hoe zavatra tsy nisy lasa nisy, satria tsy nahary Andriamanitra fa namerina tamin'ny lohan'ny fotsiny a ny zavatra rehetrarehetra. Ty ihany misy an'le hoe nahary andiny faraka amin'ny roapolo. Andriamanitra nahary ny biby vavety any anaty rano sy zava-manaina ny metsiketsika rehetra, dia ireo izay betsaka ao amin'ny rano araka ny karazany avy ary voromanidina rehetra samy araka ny karazany avy, ary hitan'Andriamanitra fa tsara zany. Teo ihany misy hoe nahary, ary rehefa nahary ny olombelona ihany koa Andriamanitra dia izay vao niverina foana le teny hoe nahary. Ary Andriamanitra ny teny hoe ndeha isika morona olona tahaka ny endritsika araka taraintsika, aoka izy anapaka amin'ny hazandrano amin'ny ranomasina, amin'ny voromanidina, amin'ny biby fiompy, amin'ny tany rehetra sy ny biby rehetra izay mandadina mikisaka amin'ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona araka ny endriny tahaka ny endrika Andriamanitra, nahariany azy lahy sy vavy, nahariany azy. Ny olona sy ny biby ihany zany no harian'Andriamanitra, zany hoe tsisy lasa nisy fa ny zavatra sisy hafa rehetra efa nisy, fa simba nolay filatsahan'ny satana dia naverin'Andriamanitra tamin'ny laoniny. Fanampiny asan'Andriamanitra dia maneho ny mahizy azy. Zavatra ataon'Andriamanitra mampiseho ny mahizy azy hoe tsara Andriamanitra, satria tsara ny zavatra nataony. Fa raha tsisy endrika sady foana ny zavatra nataony dia tsisy endrika sady foana koa zany Andriamanitra. Salamo 8:1 voalohany dia milaza hoe lanitra mitory voninahitry'Andriamanitra ny abakabaka manambara ny asan'ny tanany, satria tsara ny lanitra sy ny abakabaka, dia hitantsika hoe tsara Andriamanitra. Ny teny hoe tohu vabohu, tohu vabohu, zay ny tena famakian'ny a, dia milaza vokatry ny fitsarana rehefa miteny hafa ny anaty Baiboly. Isaia 4:30 ho zara-tany tararaka sy ny sokiny izy. Eto zany ny Jerosalema zay ho sazian'Andriamanitra. Ho zara-tany taranaka sy ny sokiny izy, hitoetra ao amin'ny vorodolo lehibe sy goaika izy, ary ho enjanona ao amin'ny kofehy fandrefesan'ny fikorotanana. Io le teo le hoe tsisy endrika, teo fikorotanana sy ny fandrefesana maridran'ny fahafoanana, boho foana. Rehefa miverina io dia hitantsika fa vokatry ny fitsarana. Jeremia 4:7-20 no jereko ny tany ka indro tsy nisy endrika izy sady foana. Io tohu vabohu, ary lanitra koa indro tsy teo intsony ny fahazavany. Rehefa mijery Jeremia 5 tsika dia fitsaran'Andriamanitra ny Jerosalema zany, dia lasa tsisy endrika sady foana vokatry ny fitsarana. Ny Isaia 5:7-20 indray dia milaza tsara mihitsy izy hoe zao ny lazain'ny tompo izay nahary ny lanitra. Izy Andriamanitra no namolavolany tany ka nahavita sanampiorina azy, tsy ho tany tsy misy endrika tsy akory nahariany azy. Andriamanitra tsy nahary zavatra tsisy endrika zany. Io tohu tsy ho tany tsy misy endrika akory nahariany azy, fa no volavolainy mba honenana, izany tompo ary tsy misy hafa. Ahoana? Resy lahatra. Fa maninona ny tsy resy lahatra? Ty ara fanampiny ny anjely ve hifaly amin'ny zavatra tohu-bohu, zavatra tsisy endrika sady foana. Jereo ingeny Joba 7:5-7 hoe taiza ianao izy Andriamanitra mantsy ny Joba, taiza ianao fony nanorina ny tany, fony ananorina ny tany, ambarao raha ianao. Iza ny nandidy izay ho refiny raha fantatrao, iza ny nanenjana ny kofehiny fandrefesana teo aminy, teo ambonin'inona ny nanorenana ny andriny, iza ny nandatsaka ny fehijorony, raha niarany hira ny kita amin'ny maraina ary nioby avokoa ndre zanak'Andriamanitra. Eo anjely ireo, kita amin'ny maraina sy ny zanak'Andriamanitra. Hay, vitako vety, taiza ianao. Ahoana no hihirany anjely nefa ny zavatra tsisy endrika sady foana no eo tsara kosa asanao zany Andriamanitra. Eo tsisy endrika sady foana. Dia manomboka mamaly amin'izay tsika. Zay tsika vao amaly. Ny tohu-bohu dia endriky ny tany tamin'ny voalohany, fa tsy endriky ny tany tao aoriany nanaovan'Andriamanitra azy akory. Zany hoe
voanary lanitra sy ny tany izy dia tsisy endrika sady foana izy aloha dia avy eo natsarain'Andriamanitra tsikelikely ao a zay namalitsika azy faharoa ohatran'izao ohatran'ny vogabato maka vogabato ianao a dia hovainao sary sokitra iny a dia sary sokitra fa tsy sary sikotra zay le hoe isokirana dia vogabato izy aloha fa rehefa vita ny asa dia zay vo lasa sarina olona le izy dia ohatr'izay zany le izy tamin'ny voalohany a nary lanitra sy ny tany tsy voatantara mihitsy le tontolo tsara tamin'ny voalohany aiza misy ny tantaran'izany hoe ohatr'izao inge io tany io tamin'ny nanamboaran'Andriamanitra azy talohany natongavany satany e aiza ao anaty baiboly miresaka an'izany tsisy zay ny anoherantsika azy fahangina amin'ny baiboly lalaoviny andininy voalohany tonga dia miditra andininy faharoa ny baiboly le azy feno verset ao anatin'le izy daholo verset ao anatin'io inaleny andiny voalohany sy faharoa io tsy fanao zany raha vao zany ny ataonao dia afaka manao zay zavatra rehetra tiana atao ao amin'ny baiboly io ianao asesinao zavatra tsy teneniny dia tsy mety mihitsy mifandraikanany hoe lasa tamin'ny voalohany tamin'ny voalohany Andriamanitra nary lanitra sy ny tany ary foana sady tsy nisy endrika ny tany dia lasa hoe ary ny tany dia lasa foana sady tsy nisy endrika tsy mety zany satria misy teny azo ilazana n'izany lasa zany dia io le nyresantsika teo le hoe tsy nataony foana sy tsisy endrika koa le izy a tsy milaza toetra ny tany tamin'ny voalohany io fa milaza ny tanjo nanaovana azy hoe rehefa namboarin'Andriamanitra io dia tsy nataony hijanona tsisy endrika eo fa namboariny ho lasa fonenana zay ny dikan'io fa tsy hoe natao le izy dia lasa ohatr'izay dia tsisy azo hoanohanana koa fa teo satana ny nazery voalohany aloha ny Isaia 4:7 dia miraza ny fianjerany Babilôna fa tsy satana zany ny Exode Ezekiel 7:20 dia milaza ny fianjerany Tiro voalaza ao tsara mpanjakany Tiro fa tsy anjely zany tsy raha mahita olona teolojiana ianao dia tsisy teolojiana manohana mihitsy hoe Lucifera nivadika satana zany ao any anaty Facebook tonga hatraminy hoe aza miteniteny zany lolona zany ianao fa Lucifer or Lord ny dikan'izany ka raha tsy zany ve ny ao an-tsainao dia rehefa manao lolona ianao dia lasa ohatr'izany ho azy ny dikan'le izy tsy pas possible fa misy olona tsy mahay miteny Andriamanitra raha tsy miteny devoly satana miaraka aminy miteny hoe nanao a dia lasa dikany hoe namerina nanao nefa tsy zany mihitsy le izy fer lasa hoe refer eny tompoka